Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Niry. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Salohy, Ihary, Tovo ary Lova. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mahery! Efa vita angaha ny fanadiovana an'ity efitra ity? Oay, Niry! Variana be ianao a! Ie, variana mandinika an'ireto fanafody be dia be milahatra eto ambonin'ny étagère ireto aho ko! Hay! Ie, tena vaovao be amin'ny masoko daholo ireto izy ireto ko! Voka-pikarohan'i Papa daholo ireo ny ankamaroan'ireo izany e! Hay moa profesora marina ny rainao? Ie. Aa, ty an-tanako ty zao a flacon rouge ty, zay no anarana misoratra eto amin'ity? Tsy io akory no tena anarany fa marika anavahana azy amin'iretsy pozina hafa iretsy fotsiny le hoe flacon rouge e. An? Pozina? Ieko. An-taonany maro no nanaovan'i Papa fikarohana mahakasika an'ity karazany iray ity an! Zany an! Fa hono hoa, hazavao tsara hoe fa ohatran'ny hoe mahaliana ahy zany izy izany an! Somary miadana kokoa ny fiasan'ity iray ity an, fa tsy ohatran'ny pozina hafa. Dia tsy maty ny olona misotro azy raha tsy afaka 60 minitra any mihitsy. Izay no mampiavaka azy io izany e! 60 minitra, izany hoe adiny iray eo ho eo izany e? Humm! Tsy hoe adiny iray eo eo moa izany fa adiny iray katroka mihitsy ka! Amin'ny firy izao? Andraso e! Amin'ny 9:05 izao. Misy tsy ampy. Amin'ny 9:05 mahery folo segondra. Izany hoe raha tamin'ny 9:05 mahery folo segondra ianao no nahatelina tamin'ity poziny ity an, dia azo antoka tsara fa tsy ho faty ianao an, raha tsy amin'ny 10:05 mahery folo segondra. Azonao ve? Dia mba mitombina koa ve izany? Ao aloha andramana aminao dia ho hita eo e! Tsy mifidy toe-batana izany izy iny e? Ie, ankoatran'ireo hoe olona marefo fotsiny. Dia mety hoe mbola ho velona ihany ve raha ohatra ka hoe mahazo fitsaboana aorianan'izay ora izay izany? Mazava ho azy! Izany e? Fa raha vao tapitra kosa ny 60 minitra, eny fa na dia mihoatra iray segondra fotsiny aza, dia tsisy azo atao intsony. Izany e? Humm. Tena mahavariana a! Tena manam-pahaizana marina aloha Professeur Jaona rainao iny e! Alika tokoa ny vazaha hozy ilay fitenenana ko! Maninona? Oharinao amin'ny alika izany ny raiko? Aha kosa e! Mba fomba fiteny fotsiny izany fa inona ary ity mora tezitra ity? Fa ianao tokoa aloha dia tena misy itovizana be amin'ny rainao mihitsy a! Vao jerena fotsiny dia fantatra hoe tena Metisy allemande ianao? Hay! Ie, ohatray. Fa avelako aloha ianao fa hanadio an'ity efitra ity amin'izay aho e. Mbola betsaka koa mantsy ny asa miandry any amin'ny hoteliko. Ok ary e! Dia mba avereno any amin'ny toerany ilay flacon rouge teo sao dia voadona ka ho vaky eo hum. Voarainy amin'izay patronne. Aza manao izay hampiakatra ny tambaviko ianao ry Niry a! Anareo anie ity hotely ity e! Tsy hitako mihitsy izay olana fa kaomandy fotsiny ianao dia ampio ireto revy ireto e! Tsy mety akia izany fa ho bedy eo indray anie za e! Sady ireo aza tsy lany dia ho ampiana sahady indray kosa ve? Tsy miraharaha an'izany aho e! Rehefa sarotra be aminao ilay mikaomandy fotsiny a! Dia avohay izay saosy misy any dia ampio ireto beksa ireto. Ka efa lany tamin'ireo daholo anie ny vola taty e! Oka moa izay ry Mika fa aza manao be loha be ohatran'io ianao a! Sady ianao jere fa mamo be. Fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e? Tsy miraharaha an'izany aho. Fa ny fantatro dia mila ampianao ireto bekosa ireto. Claude! Asio bekosa dimy indray lesy ireto a! Dia henana koa ataovy maromaro fa ity zanaka an'i Deba ity ohatran'ny tena izy no mandoa vola a! Enao ity tena mafy loha mihitsy ry Mika ka! Tsy hitako anie izay mampiferinaina anao amin'izany e! Ampafiry an'ny tavoahangy ao amin'ny bar anareo nefa aty e! Anarany foana ve rangahy mba hoe miaraka amin'ny zanaka ny tompon'ny hotely goavana eto amin'ny tanàna nefa mbola miafiafy amin'ny revy ihany ny bandy le. Niry, andraso vetivety aloha e! Andraso vetivety aloha fa inona ary ity maika be ity e? Hay, hay ve mahery ihany e? Ie, hay ve ianao mbola ato foana e? Tena neveriko fa efa any an-tranonareo nge ianao izao e! Efa ela mihitsy aho saika hody fa mbola niandry ny sitrapon'i Mika tao aho raha tsy izany efa ela ny lasa e! Dry, ary inona tokoa aloha ilay nampiritina anao nivoaka teo e? Nanondrana tao indray angaha i Monsieur Ramika sa ahoana? Mika moa ve oviana no tsy hanondrana e? Izany a! Na aleoko mivoaka mihitsy fa leo be aho. Sady efa mamo be mihitsy ilay dala aoko. Tahaky ny inona? Efa mamo be tsy mahazaka tena nefa dia mbola midongizina ao ambody tavoahangy ao ihany. Aleoko mihitsy mody ka! Dry, dia handeha hody amin'ity oram-be izany e? Ianao nefa ity toa ohatran'ny tsy manana na dia elo kely akory aza mba atao fiarovan'orana ko! Ka tsy maintsy mody aho a! Zany a! Tsy afaka hijanona aty amin'ny hotely aty mihitsy aho fa miandry any an-trano mamanay. Hein! Maizina sy mangina be mantsy any anaty anjavidy any a! Sao dia adinonao ary fa aty ambanivohitra ange tsika fa tsy any an-drenivohitra akory e! Tsy aleo ao fa ateriko ianao fa tsy maninona e! Sa ahoana? Zany ve? Ie! Dia ahoana ny asanao ka? Tsy ho bedin'i papa eo indray ianao raha tonga tampoka eo izy nefa ianao tsy hitany ato? Humm, tsisy atahoranao ny amin'izany fa haiko foana ny miresaka aminy e! Sady isika ange mandeha tomobile e! Handeha tomobile? Eny oa! Tomobile an'i papa ve? Koa an'iza indray moa? Nasain'i patron amboariko mantsy le tomobile ao fa mba araraotintsika kely e! Tsy maninona fa aleo amin'izao ihany ry Mahery ka! Andray kosa. Sao dia hahita raharaha amin'i Papa eo indray ianao raha tonga tampoka eo i. Aa tsisy an'izany kosa ry Niry a! Ataoko ahoana moa izany no hamela anao handeha irery amin'ity alina maizina sy oram-be mivatravatra ity? Eny indray ary ko! Zay ahay. Dia ahoana lty ry Mahery e? Angaha Jaona angaha ty daba sasalina ty? Hay ve Ramika e! Eny lesy a! Ary natory tato amin'ny hotely indray angaha ialahy ty alina? Za aza lesy mba gagako. Zao maraina zao za vao manontany tena hoe nga moa za tsy tokony tany Ambovo amzao e? Humm, dizina loatra koa ngamba ialahy dia tena najanon'i Niry tato e! Hitako tena sorena mihitsy mantsy izy omaly alina iny a! Humm, mandreraka koa anie lesy iny sipa iny e! Fa ahoana? Tsy mahay afa-tsy ny manimba revy foana ve letsiko? Ialahy vao manomboka kely tafiditra sy mahazo fihana iny dia zao hody tsy hody zao foana no asesiny. Ka tokony hoe mba mahalala onony foana kosa ange nareo fa tsy manao hoe gana mahita rano ohatran'ireny kosa e! Ka le izy miseho masina be mitsy lesy no tena mahakamo ahy. Raha tsy zanaka laiba mitsy loha iny de efa ela mitsy no dakako e! Ty miantso ty mitsy kala fa aleo aloha e! De ataovy tsara lesy le sasa daban-drafozako a! Ok ary e, ok ary! Tena tsy mety miova mihitsy ny toe-tsain'iny bandy iny a! Tena onena anao ary Niry marina. Tena hitako niova mihitsy Mantasoa tao anatin'izay roa taona izay ry mama a! Tsy ohatran'izao mihitsy ity tanàna ity tamin'izaho taty farany. Izany ve iretsy? Hum. Dia niova ratsy sa niova tsara ny fahitan-dry azy? Lasa be trano be mihitsy aty fa tsy ohatry ny taloha intsony. Za koa moa tsy mba mahita izay any ivelany any ka. Dia ato an-trano ato foana no nandrotokom-piainako. Hatramin'izay nazahoako an'ity aretina ity izay dia tena tsy mba maharaka izay zava-misy any ivelany any intsony aho retsy a! Oay! Jereo vetivety aloha izany olona izany retsy a! Ndraso vetivety ary. Oay! Tena mika io tazako mijoro eo am-bavahady io. Izany e! Samba samba, aleo vohaina haingana. Malaky ndry ary e! Mandroso lesy Mika a! Sambasamba indray ianao mba nankaty an-trano a! Tsy misy mandroso any eo ka! Eto ihany dia vita. Oay! Fa toa mamy be indray ianao e! Io indray ianao piso fa hanomboka a! Isak'izay mifankahita ve rangahy dia tsy maintsy voamenomenona be foana le bandy le. Manoatra noho ireny zazakely ireny le olona. Fa zao kia, tena mba miozosy kely ihany aloha ny bandy fa tena tsisy. Angata-bola indray ianao dia mody maka aty an-trano izany? Tsy misy omena anao aty fa ndana miverina. Sao dia heverinao fa banky ara ka ataonao fakana vola isak'izay mihetsika izao? Aza mba manao an'izany kosa akia a! Mba vonjeo aloha ilay malalanao fa tena tapaka be Miala mihitsy. tsiny ary Mika fa tsy misy vola hozaraina amin'ny mpivarotra toaka aty amiko a! Tsy vola tsy tiana akory ny ahy ka hozaraina amin'izao mamy lava rehetra izao. Hay! Izay izany no vavanao? Tch! Hay! Zahay koa anie tsy hoe kikina ohatran'izao foana e! Tandremo Mba fotsiny menatra fa. akory re ry Mika a! Ianao tokony hanome ahy indray ve no hangatadava amiko ohatran'izao? Sady efa leo an'le hangatahan-dava koa aho e! Isaky misokatra amiko ny vavanao dia mangataka foana Zaza mba adroadrona ohatr'izany foana fa tsy reveko a! Maty aho! Mika a! Dia sahinao ve ny mamelaka ahy? Tena tsy nampoiziko. Ka zay no tadiavinao e! Tsy ampahafiry izay sipa avy any Allemagne tiako miseho mampifilafila. Laza koa ny bandy e! Dia tena vita mika hatramin'ny mikasi-tanana anao kosa ve? Tena humm tena efa ohatran'ny mihoatra ny fefy kosa rangaha izao ataon'i lery izao a! Tena tsy nampoiziko. Tsy mbola nanao anà ohatr'izany mihitsy ange izy hatramin'izay e! Hein! Aleo fa tena ho teneniko mihitsy iny fa tena tsy mety mihitsy kosa izao e! Andray! Ndre mandeha ve ianao no tsy mba nanaiky ny sitrapony dia zao sady ny anaovany anao? Aa ka! Aza miteny azy amin'izany ianao fa avelao amin'izao fotsiny. Sao dia hampiady anareo roalahy io Fa indray ahoana izany. kosa e? Aa Sao dia mahery heverinao ah. fa hoe tsy ho ataony fahazarana ary izao zavatra izao raha ohatra ka tsy ho tenenina mihitsy izy? Za mihitsy nge no adala e! Adala ahoana? Olona efa hita fa mamy nefa mbola nifamaliako teo ihany. Tsy mahagaga raha reny ny zava-nitranga. Tokony nomeko azy fotsiny izay nilainy fa tsy nifamaly taminy aho. Nentin-katezerana koa moa aho ka dia nahatafavoaka vava be taminy. Nahery loatra taminy koa angamba ny teny nataoko dia izay no nahatonga azy nahakasi-tanana ahy iny. Ka na izany aza rangahy, tsy hanome rariny azy amin'izany mihitsy aho na inona na inona antony. Mino aho fa tsy hamerina an'izany intsony izy e! Mino aho fa noho izy mamy ihany no nahatonga azy nahavita an'ireny. Hoy ianao? Hum! Mino an'izany aho ka! Tena mampalahelo ahy mihitsy rangahy ity Niry ity a! Efa ataon-dRamika aminy daholo izao rehetra rehetra izao nefa mbola hum! Mitapikitra eo ihany izy. Ty tokoa nga ka na dia efa mihatra aman'aina aza dia eretany eo ihany. Aleo koa rangahy mba hisy an'izao any a! Izao aho mba mahazo na dia sarintsarim-pitia kely fotsiny ihany aza. Izao aho mba afaka mamihina ny sandriny ohatran'ireny hoe mba tompon'ireny ihany. Mba afaka manafosafo ny volony sy mamafa ny ranomasony koa e! Raha mba zao tokoa mantsy no tena izy a! Mahery a! Ary toa tsy niteny intsony ianao fa naninona? Azafady! Mandehandeha be loatra izany tananao izany fa mba. Ohatray! Azafady! Azafady kia! Tena variana loatra koa fa tena azafady kia! Andao hiala teto amin'izay ka! Aia? Sao dia ho hitan'i Mika eto indray vao ho loza! Ataovy ohatry ny hoe tsy nitantara n'inon'inona taminao akory aho. Voaray izay patronne. Efa mba misy fivoarana ihany ve izao ny fahasalamanao ato madama? Ee, dia ny omaly tsy miova ihany re tsy tia. Zany a! Hiraikitra eto am-pandriana eto mihitsy mandrakizay angamba raha izao no mitohy e! Aa, aza dia kivy ambony any ohatran'izany ianao madama a! Manàna foana fanantenana fa ilainao be mihitsy nge izany amin'izao e! Zava-poana ihany ny fihinananao an'ireo fanafody ireo raha ohatra ka tsy misy fanantenana ny ho sitrana akory ianao. Eny e! Marina ihany aloha izany teninao izany. Efa mba miezaka ihany aho na dia sarotra aza izany. Fa mba antsoy kely aloha anie ry hikarakara an'ireto fanafodiko ireto e, azafady indrindra. Any an-jaridaina any angamba izy izay raha tsy diso aho. Ohatran'ny efa lasa nivoaka any aza izy teo ko. Vao avy nifokofoko nitomany teo nge izy dia lasa nivoaka any izay e. An? Ie. Nitomany? Eny hoa. Nitomany ahoana koa? Niady indray angaha izany izy sy Mika raha azoko tsara? Ohatra e. Fa angaha tsy nitantara ininona taminao izy ka? Hum! Izy iny angaha dia tia mitantara amiko izay mahazo azy e! Izany an? Ie! Ny olona any ivelany any indray no itantarany kokoa noho ny hoe za reniny. Ka mety hoe tsy te hampitombo ny adin-tsaina efa mahazo anao koa angamba izy no antony e! Raha ny fahazoako azy aloha dia toa hoe nisy famaliana kely teo amin'izy sy Mika omaly. Mamy koa manko Ramika tamin'io dia nahavita nanao vava be sy nikasi-tanana azy mihitsy nge e! Hum! Dia izay izao io antony mbola tsy levon'ny vavoniny hatramin'izao io ko! Hay ve nisy an'izany e? Ee! Hay efa tonga hatramin'izany mihitsy ny toetra ratsin'ilay mikamikan-doza iny e! Hum! Tsy vitan'izay hoe manararaotra ny hatsoran-janako fa mbola mikasi-tanana ihany koa! Raha tsy nalemy teto am-pandriana teto aloha dia asa izay nanaovako an'iny tany. Hita madama, tena tokony tenenina mafy mihitsy Mika fa ho ataony fahazarana ange izao raha ohatra ka hoe avela fotsiny amin'izao e! Ka i Niry koa anie no tena adala anaka e! Olona efa hita fa manao tsinontsinona izao dia mbola hitapikirana eo ihany. Manoatra ny hoe tsy misy lehilahy afa-tsy iny eto ambonin'ny tany. Hita ho'ako. Fa mba amboary kely anie io fanafody io ry Mahery azafady indrindra. Zara aza ianao mba eo. Eny madama, eny ary. Eny ary e! Aleo fa hiezaka handamina ny fotoanako aho dia ho any aminao rahariva. Merci ki piso a! Miandry an-dry ato Ambovato foana zany aho androany a! Amin'ny telo any ho any aho no tonga any. Ie. Mino kosa aho fa tsy endrika motomototra be tsony no tsenaiko aty a! Efa tsy tezitra tsony aho ka! Ny fandraisako an'ity antsonao ity no ela dia nisinda daholo ny sorisoriko rehetra. Ok ary e! Fa miandry an-dry ato aho an! Ok ary e! Avelao amin'izay aho hody ry Mika a! Ho maizina ety ihany ny andro nefa ianao tsy hanatitra ahy akory. Io indray ndry fa hanimba arivo ry Niry an! Tsika ary zao vao mba hanomboka hifandamoroka haodihody ahoana sady ary e! Efa ampy kosa izay androany izay e! Amin'ny manaraka indray tohizana fa inona ary ity tamana be ity? Lety e! Ny bandy ve rangaha vao hanomboka haka fafiny dia nareo hody sady le! Maninona raha mba mijanona aty mihitsy aloha ndry androany alina e! Oh ry Mika! Fa nanomboka oviana indray no nisy an'izany e! Tsy mety izany fa avelao aho hody ka! Androany alina fotsiny anie akia fa aza manao an'io an ndry! Milamina be mihitsy anie ato Ambovo ato fa aza matahotra ndry e! Azafady andehanako fa ho alina ihany ny andro a! Tsy te ho tratr'alina any anaty kesika any aho ka! Dia tsy hijanona mihitsy izany ndry e! Mika a! Aza mirediredy fa mahasosotra ka! Manonofy atoandro ianao raha izany hoe antenainao hatory aty izany. Tsy hitako koa anie izay mahamaikamaika anao amin'izany e! Misy fotoanany ny zava-drehetra fa aza maika. Hay! Ndana koa rangaha fa tsy misy manambitamby eto a! Ndana dia aza miverina intsony. Tezitra angaha ianao? Ka tokony ho faly aminao indray izany aho. Mangata-javatra izahay tsy omenareo. Mba mila fitiavana kely indray amle bandy de mbola tsy mahazo ihany. Leo be aho e! Ka antsika kosa anie mbola tsy vita n'inon'inona akory e! Tsy ho tsiniko kosa angambany raha ohatra ka hoe. Ka tsy matoky ahy mihitsy izany ianao raha izany e! Tonga de tsory ny marina fa tsy tia ahy akory ianao e! Za fotsiny no lany andro mifandrizandriza aminao eto. Andray kosa ry Mika! Dia izany kosa ve ny fandraisanao ahy? Dia mbola sahinao ihany ve milaza fa tsy tia anao aho? Ka porofoy ary e! Nga izy ity vita amin'ny vava fotsiny hoe tiako ianao dia hoe vita? Raha ny filàna no manery anao, be dia be ny mpivaro-tena ao ivelany ao. Aza ampitovizinao amin'ireny mihitsy aho. Maninona? Inona fotsiny no ananako limousine avy any Allemagne raha mbola hijapy quatre L brocatera ihany e? Aleoko tsy misy e! Mika! Lasa amin'izay ianao miala any fa manorisory ny fahitako anao eto. Mijajirika ohatran'ny razambe tsy hita ahy eo. Tsy mila resaka lava be aho fa raha tena tia ahy tokoa ianao dia tokony hanaky izay lazaiko e! Raha tsy izany an, aza mijanona ela fa tonga dia ialao ny faritra. Eny ary e! Andeha tokoa aho satria tsy afaka ny hanatanteraka sahady ny sitraponao. Veloma ianao! Ok! Miverena eto ihany rehefa vonona. Ciao! Dia tena gaga aminao ty mihitsy ary Niry marina e! Tsy misy afa-tsy fahoriana ny tangosanao aminy nefa dia maninona ianao mbola mikiry sy mifikitra aminy ihany? Satria tiako izy ko! Hay e! Tia azy tokoa ianao nefa tsy tsapany akory nge izany e! Fitia tsy mifamaly akory ny anareo ko! Te hanao an'izay fomba hampifamaly azy mihitsy anie ary Mahery saingy. Aa! Tsy ianao intsony no tokony hanao an'izany ry Niry a! Maneho ny fitiavanao aminy ihany ny anjaranao dia zay. Anjarany ny mandamina sy manome ny setriny raha ohatra ka tia anao koa izy. Tsy mbola ampy tokoa ngamba ireny nataoko ireny matoa mbola tsy tsapany hatramin'izao e! Ka tsy ho tsapany na oviana na oviana mihitsy izany satria tsy tia anao izy e! Tsaratsara ho anao ny miala aminy dieny izao dia mbola tsisy maratra ny fiarahanareo sady dieny mbola tsy lasa lavitra koa. Tsy mba misy afa-tsy ratra ohatran'izao foana ve rangahy no jinjaina amin'ny fiarahana amiko aa? Tsy anao tokoa mantsy ny lelo ka hainao tsara ny miteny hoe aisino a! Minia mikipy mihitsy ngamba ny mahavoa anao ity ry Niry a! Tsarovy nefa fa raha mikipy ianao a, dia tsy hahita afa-tsy haizina ny masonao. Raha mihiratra segondra vitsy fotsiny nefa ianao dia ho hitanao fa mbola misy tokoa ny tontolo ahafahanao mitady fiadanam-po. Fiadanam-po? Izany e! Tsy azoko izay tianao hotenenina. Averiko aminao ihany fa tsy misy afa-tsy ny filaminan'ny fiarahanay ho an'ny fahasambarako. Aa tsisy an'izany ry Niry a! Mbola misy olona vonona ny hanolotra ny fahasambarana ho anao eto saingy hodianao tsy jerena fotsiny tsotra izao. Vao mainka tsy mazava amiko. Iza ankoatry ny Mika? Mivezivezy eo ambanin'ny masonao eo foana izy fa saingy humm tsy hitanao angamba e! Mahery. Tsory izay tianao tenenina ka. Tena tsy takatrao mihitsy ve sa inianao mody tsy fantarina tsotra izao ilay izy e? Inona no tsy takatro e? Niry a! Banjino vetivety nge ahy e! Fa. Eny ry Niry a! Tia anao aho. Mahery! Fa mivazivazy ve ianao sa? Aa! Sanatria mihitsy! Tsy mahay mivazivazy amin'ny resaka ohatran'izany mihitsy aho ry Niry a! Niry! Tsy nampoiziko! Hay izany no mahatonga anao manery ahy mafy hisaraka amin'i Mika? Manofy atoandro ianao raha izany! Aleteo tsara ao anatin'ny sainao a! Fa tsy hiaraka aminao mandrakizay izany mihitsy raha za. Andray! Sao adinonao koa ary fa mpiasa anie ianao no ato e! Nga za voaozona niaraka amin'ze mpiasa kely aty ambany aty? Adala nga ty? Aa, andraso aloha e, andraso aloha Mba vetivety aloha e. ianao andehanako e! Manafintohana tsy. Io efa nataoko io ny fanafodinao ry mama a! Andeha ho any an'efitranoko amin'izay aloha aho fa marary be koa izany lohako izany. Fa inona mihitsy ary ity mahazo an-dry ity androany e? Tsy ohatran'ny isan'andro fa misy inona? Tsy misy inona akory ka. Mila matory kely fotsiny aho izao fa marary be hoa ny lohako. Hum. Aza nafenan-dry mihitsy ary Niry a! Efa tanora talohan-dry anie ny tenako e! Aza miezaka manafina amiko mihitsy fa tsy imasoan-dry izany. Fantatro anie fa manan'olana amin'i Mika indray ndry io e! Vavan-dry fotsiny no andrasako dia mba hoe hivaky amiko e! Tsy Mika akory no naninona ahy ry Fa mama fa. iza? Efa notantarain'i Mahery tamiko daholo anie ireny adiadinareo sy Mika ireny e! An? Aza mamoron-dainga amiko mihitsy ndry a! Le mahery mahery iny mihitsy ry mama no tena fositra. Ny ataon'i Mika aza efa tsy hita izay hanaovana azy nefa izy koa mbola manampy trotraka. Tsy azoko. Tena tsy azoko. Fa nanao inona ndry koa Mahery? Tsy izy ary no tena. Manafintohana ry mama a! Izy noheveriko mba hanirina indray no toa vao mainka Mampivandravandra. Fa naninona indray nefa izy e? Tantarao amiko fa tena tsy azoko marina e! Ka tia ahy hono ne izy e! Maninona? Mahery ve no nilaza izany tamin-dry? Eny ho'a! Dia ahoana no navalin-dry azy? Inona indray moa no tadiavinareo havaliko azy eo e? Nomeko azy ny hafatra sahaza azy fa manafintohana loatra. Tsy mba mifampikasokasoka taminy mihitsy aho raha nampoiziko hoe nisy an'izany tany an-tsainy tany. Hum, tena tsy tokony nanao an'izany teny mahery izany taminy kosa ndry e, na izany aza. Fantatro tsara raha i Mahery ka. Mpiasantsika anie ry Mamy Mahery e! Eny e! Ataoko ahoana ny fiaraka aminy na dia ataoko aza hoe lany henatra? Sady efa fantany izao ve fa efa miaraka amin'i Mika aho nefa dia mbola sahaniko tiana ihany? Oh! Zany ve dia tokony tsy hahatezitra an'i Mamy e! Eny e, tsy laviko aloha izany e! Ah! Eo aloha nareo fa handeha hatory aho ka! Ndana re, tafandria mandry ndry retsy a! Io indray ndry fa midongodongo ry Nathalie a! Za anefa mbola tsisy kandra zao e! Mbola kikina be mihitsy tsika amizao a! Aiza kosa akia a! Eny ary e! Ao fa hiezaka hisikotra any amin'i Niry ihany aho e! Zay fa raha mahazo aho dia miteny aminao eo. Fa zao tokoa kia! Tongava ndry aty an-trano androany alina dia. Ie mazava ho azy ki izany e, ohatran'ireny tamin'ny sabotsy alina ireny ihany e. Niry ve? Calme ndry fa tsisy fantany izany e. Sady na fantany koa aza moa tsisy raharahiako an'izany e. Ok ki a. Miandry an-dry ato aho a. Rehefa avy eo izany e. Bisous ary e. Hay moa ka zany no tena marina a! Oay le ty e! Fa iza koa ary ty sauvage be tsy mahalala fomba ty e! Maninona raha mba hoe mandondona aloha vao miditra fa tsy. Iza le vehivavy niresaka taminao teo? An! Valio aho fa aza mihanahana eo ianao a! Sao de mba marary ary ianao ty e! Efa hitanao fa za rery no ato an-trano ka vehivavy iza ary no tadiavinao hiresaka amiko eo e! Hay! Za indray izany no adala aminao? Omeo aty iny telephone iny. Oay letia e! Fa lasa adala ve ianao e? Taty hoa! Tsy ataoko vita mora zao raha simba eo ty iPhone 52 amin'ny bandy ty a! De efa miteny aho zay fa tonga de 20 millions plus revy, safosafo, oroka, plus massage koa. Mangina ianao! Izy ity Nathalie ity! Aza mandainga amiko fa henoko daholo ny resakareo teo a! Ka efa henonao izy zay ka mbola inona ihany no anontanianao eo e? Mika! Dia tsy mihambahamba akory ve ianao miteny an'izany eto imasoko? Ka lazainao fa henonao ny resaka eto nefa inona mbola mahatonga anao manontany ihany e? Tsy azoko mihitsiny. Tsy tokony hanontany ahy intsony ianao fa efa fantatrao izy izay marina e! Mika, sao dia mba tsy rariny intsony kosa izao e! Ianao izany dia tsy mahay afa-tsy ny mankarary ahy foana. Fa nahoana Mika? Inona ny antony? Oay! Ty miantso ty sahady Nathalie e! Aleo aloha ianao mandeha mihitsy dia amin'ny manaraka miverina. Sao mantsy dia ho tratrany ato ianao ka hanahirana fa andao mihitsy aloha ianao mivoaka e! Atsy ambadika atsy ianao no mivoaka. Mika, tia anao aho. Zay ary hoa le efa nolazaiko. Efa zay ao am-bavahady ao zay mihitsy izy sady aleo mihitsy aloha ianao mandeha e! Rahampitso alina miverina raha mazoto. Mika! Ok izay sombinaiko a! Ok izay ny ranomason'dry fa harary io koa anie ndry ny farany e! Amboary ny saina fa lehilahy iray ve iretsy dia hampamoy fo ohatran'izao a! Zany a! Avelao ahy hitomany ry mama a! Aza mampangina ahy akory ianao fa avelao aho amin'izao! Eny e! Tena tsapako tokoa anie izay tsapan-dry e! Nefa fantatro fa tsaratsara kokoa ny mampionon-tena noho izao ataon-dry izao. Raha lehilahy iray retsy no tsy tia an, toto koba hatavy an. Tsy voangaly akory ndry ka ho faty ankazo tokana. Mama a! Mijaly aho mama a! Aoka retsy a! Ny fanekena ny zava-misy no fanafody tsara indrindra anaka a! Aza maniry ny ho tiavina izany fa miteraka aretin'ny kiako anao fotsiny ange izany e! Mahazo mitia izay tianao tiavina ianao nefa izao a! Tsy manan-jo hanery ny hafa kosa anefa hitia anao. Dia ho any amin'ny efitranoko aho aloha ka! Niry a! Eh! Mahonena loatra iny zanako iny Andriamanitra o! Mahanahy mihitsy aho sao dia hiafara amin'ny famoizam-po izao alahelo lalina mandifotra azy izao. Andriamanitra o! Aza misy anie izany marina. Aleteo tsara ao anatin'ny sainao a! Fa tsy hiaraka aminao mandrakizay izany mihitsy raha za. Andray! Sao adinonao koa ary fa mpiasa anie ianao no ato e! Nga za voaozona niaraka amin'izay mpiasa kely aty ambany aty? Adala nga ty? Aa andraso aloha e, andraso aloha Mba vetivety. ianao andehanako e! Manafintohina tsy. He! Fona mahery a! Tena menatra anao aho. Enga anie mba tsy noraisinao am-po izany rehetra izany. Tena mila miresaka aminao aho. Ah dia ahoana lesy Ramika e? Ohatray, toa mirevy solo be indray nge nareo izany fa aiza ny ankizy e? Ah mahery marina! Hein? Zao fotsiny lesy ity bro a! Zao mirevy faraparany eto amin'ny tanàna zao ko! Ohatray, fa faraparany ahoana? Fa fa ahoana nareo? Fa ahoana e? Fa tsy azoko, ho aiza nareo no hoe faraparany? Mety hiakatra ny tanàna indray lesy ny bandy e! Izany hoe rahoviana io? Demain, raha demain e! Hay! Mitovy ihany izany tsika mitsam raha izany ko! Za koa izao tena eo am-panomanana ny diako rahampitso ho any mihitsy nge izao io e! Fa ho aiza lty elah a? Tsy mba andeha hody amin'izay lesy fa efa ela ihany izay nijanonana taty izay e! Avelako tanteraka mihitsy aloha ny Mantasoa fa tena any Mananjary any indray aho izany mitaditady tena lalana aloha e! Kôzy a! Ein! Zany aloha eo ihany fa mipetraha dia raiso ny vera e! Misaotra e! Ndao ary, ndao! Zay vao vita ireto a! Ary aleo amin'izay aloha apetraka etsy an-tongom-pandriana etsy. Amin'izay mba raisina fotsiny rehefa hanainga rahampitso ko! Mahery o! Nga ianao tsy miambina androany alina? Oadray, fa, fa maninona aty koa ianao? Mitady anao ako. Mitady ahy? Miala tsiny nefa fa efa somary efa raikitra amin'ny fiambenana aho izao alina ko. Oay, azafady fa efa zatra loatra anao koa aho. Eny tompoko, inona no ilainao ahy ry patronne? Mahery, be dia be ny resaka tiako atao aminao nefa ianao tsy mety mihaino ahy mihitsy. Mandositra foana ianao isaky mifanena isika. Mbola tezitra amiko foana angaha ianao? Hamaly an'izany ve no tadavanao ahy? Hum, tsisy tokony hitezerako aminao mihitsy nge na dia kely akory aza e! Ianao no mety hoe mihafahafa amiko raha za manokana aloha. Mandainga ianao. Tsy ohatr'izao mihitsy ny fihetsikao raha madio amiko foana ny fonao. Fa maninona anao nefa ny fihetsiko e? Fihetsiky ny mpiasa manenjika asa, manenjika fotoana, izany foana no ataoko ko mahagaga anao ahoana? Sady tsy manana fotoana hiresahana aminao nge aho fa eny e, miala tsiny zafady a! Dia milaza fa tsy manana fotoana hiresahana amiko intsony koa izany ianao ankehitriny? Nanomboka oviana indray ianao no tsy manam-potoana nefa. Nanomboka tamin'ny fotoana nampahafantaranao ahy fa mpiasa no ato ka tsy tokony hoe hihoatra ny maha mpiasa ahy mihitsy izany ny ataoko rehetra. Mahery, mifona aho raha nandratra anao tokoa ireny teniko ireny Mahery a! Aza itezerana intsony aho raha sitrakao. Ka za nge tsy tezitra e! Za nge hoa tsy tezitra. Mbola mila anao aho Mahery a! Efa ela nge zany no fantatro e! Samy mila daholo nareo mianakavy. Mahery, Rehefa tena nieritreritra ny resatsika indray andro iny aho dia tsapako fa. Ohatray, misy olona tonga aloha zany fa avelako ianao a! Mahery, Andraso moa aloha e! Lasa ihany izy marina. Papa angaha zany? Aa, aleo jereko mihitsy. Oay, Mika, fa, fa inona ny ataonao aty? Ie, za ihany k'ity a. Ary avelao aloha za hiditra fa tsy vita eto am-baravarana anie ity resaka ity e. Fa maninona aty ianao? Dia ahoana koa ny fomba nidiranao tato? Aza miteny mafy aloha ndry fa sao hanaitra an'i Rabofinareo eo e. Hidio tsara koa io varavarana io sao dia hisy handre eo ny resakantsika. Maninona? Fa nahoana no hidiana ny varavarana? Io ary ataoko midanadana mihitsy hivoahanao ny efitranoko. Lasa ianao fa tsy te hahita ny tavanao akory aho na iray segondra aza. Sady mbola tsy nivalianao koa anie ny fanontaniako teo e! Inona hoa no ataonao aty dia ahoana koa ny fomba nidiranao tato? Moramora hoa fa inona ary ity mitabataba ity? Zao a! Manina ndry akia za piso a! Inona? Malahelo be an-dry za dia zao tonga mitoditody zao fa tsy mahandry ny andro maraina intsony e! Mahazo tezitra ianao raha ataoko hoe adala mila terina any Anjanamasina? Hitanao tsara angamba io varavarana nidiranao io? Lasa ianao mivoaka fa na mijery anao aza maharikoriko anah! Makandoha! Eny e! Tsapako iny ny hadisoako piso a! Tena nanenina tamin'ireny vitako ireny akia izany hira e! Dia maninona? Dia mba aza tezerina intsony moa raha azo atao e! Efa zatra ndry anie hoa za e! Manjary tsy mahazo aina mihitsy aho raha vao tsy eo ndry. Tjo! Tena mila ndry aho e! Tiako anie hoa ndry ry Ndiry e! Tiako tena tiako mihitsy. Ary aza mikasikasika ahy sao dia tsoko vonjeo eo a! Mbay tany! Kanto ery anie ndry izany e! Ato anatin'ity akanjo mandry somary manifinify ity. Jerry! Mahafatifaty kely sady Malandilandy kely mampite. Mbay ho hafa aza mikitikitika anle adala be ty a! Mampite hilelaka be anie ny tarehan-dry a! Avia ki fa inona ary ty mitsotsoako ty a! Za anie hoa tsy hanaikitra e! Manisa telo a! Lasa ianao voaka raha tsy tianao hitsofako an'ity sifflet ty! Isa! Inona koa ary ty ataon-dry ity e? Roa! Alamino hoa piso fa inona ary ty Telo! a! Inona ity fa miseho mafy loha loatra ka! Alao atao amin-kery rehefa sarotra tambatambazina. Miala ianao! Ary avia aty fa aza mody mihatakataka eo e! Avia! Miala ry anona fa marary izany a! Vonjeo e! Vonjeo fa mpanolana! Ary eo tapenana ohatran'izao ny vavan'ity fa mikikiaka mahatsiravina ao! Allô? Mahery? Salama tsara akia Niry a! Misy vaovao nga? Mahery a! Mba tongava aty an-trano ianao izao tolakandro izao raha malalaka ianao. Fa ahoana? Misy olana nga? Oadray! Ary mitomany nga ianao izany? Tsy dia izany loatra fa misy zavatra important be ho resahako aminao fa tongava mihitsy aty raha mba mety re a! Izany ve? Euh, ahoana re izany e? Euh, Niry a! Tongava moa e! Lelafiko ny faladianao! Fa angaha moa mbola tsy fantatrao fa efa tsy any Mandasoa intsony nge aho amin'izao e! An! Fa aiza ianao? Efa eto amin'ny stationnement aho izao e! Efa ato anaty taxi-brousse fa handeha hody any Mananjary aho. Afaka adiny roa eo eo aho dia hanainga mihitsy ity tomobile ity raha ohatra ka ela indrindra a! Hay nisy an'izany dia naninona ianao no tsy mba niteny tamiko akory? Ka efa fantatry ny rainao anie izao ho za handeha izao e! Heveriko fa efa noteneniny taminao koa izany. Dia rahoviana izany ianao no miverina? Tena mbola tsy fantako mihitsy a! Nefa mahazo matoky ianao fa mety tsy ho tafaverina aty intsony mihitsy aho a! Mikasa hanorim-ponenana any Mananjary mihitsy amin'izay mantsy aho. Aleo sotroiko amin'izay ity. Mangidy be. Amin'ny firy izao? Amin'ny dimy ora katroka izao. Miandry ny fitsaharan'ny fitempon'ny foko amin'ny enina katroka aho izany. Folo segondra sahady izay no lasa. 350 segondra sisa. Hay! Fanina aho. Fanina be sahady aho nefa. Mihodinkodina be daholo ny manodidina ahy rehetra. Manjavozavo be koa izany masoko izany. Ah! Maty aho! Niry! Niry ô! Fa nankaiza ary iny zanako iny? Ny amin'ny dimy aza ity efa mahery iray minitra sahady? Hum, tena tsy mandry mihitsy izany saiko izany ka! Toa misy zavatra hafahafa manindry mandry azy izany? Dia sanatria ve ka nanao tao foana tao tokoa iny zanako iny? Hum, enga anie ka ho diso izany eritreritro izany. Dia inona re no ataoko e? Za ty tsy afaka ho aiza akory fa miraikitra eto am-pandriana eto. Aleo aloha miezaka mitsangana ihany ka, na dia hanara-drindrina moramora aza. Asa hitako ka mamoy fo irery eo iny zanako iny Andriamanitra o! Asa hitako aza mahita ahy marina. Niry a! Niry ô! Ato ihany ve ndry e? Andray, tena tsisy mamaly. Ao io tsy loviko eto amin'ity lavaka kely ity e! Lavaka lakile ity e! Ee! Andriamanitro ô! Tena io mivalapatra eto ampovoan-trano io ity zanako ry Andriamanitra ô! Mivoaka faroratra fotsifotsy be koa anie izany vavany izany e! Iny an-tanany iny koa ilay tavoahangy kely misy an'ilay pozina, ilay flacon rouge. Niry a! Niry hoa a! Maheno ahy ve ndry e? Loza inona re ity nataonao ity anako ô? Dia inona re no ataoko ry Tompo a! Za tsy manan-kery hanokafana an'ity varavarana ity akory. Oay! Misy taratasy misisika koa ity ambony ity. Ao e! Veloma mandrakizay. Efa nandao ny tany tamin'ny enina ora hariva teo ny hery sy ny fahoriana. Andriamanitra ô! Andray re sombinaiko ô! Ndeha hiantso an'i Mahery haingana aho aloha ka! Nefa mba misy fahana koa ve izao ity finday ity? Hay! Ohatran'ny fanina tampoka teo koa ange ity izaho ity e! Tena fanina aho marina e! Andriamanitra ô! Ampio aho! Ampio aho Andriamanitra ô! Mahery. Ahoana rahavako? Fihino mafy eo an-tratranao amin'izay ary aho e! Te hahino farany ny fidoboko ny fonao aho mialohan'ny tsy handrenesako azy intsony. Aza miteny an'izany moa ki malala a! Fantatrao tsara ange fa efa anao irery ny foko ary tsy misy antony hitempoany ankoatra anao e! Mahery, An? Te hanoroka molotra ao koa aho. Avelao aho hanoroka azy farany raha sitrakao. Ao ary e! Zay. Handeha amin'izay aho an! Aa ry Niry a! Tsy mbola mahazo mandeha izany aloha ianao ka! Veloma Mahery! Niry hoa! Niry! Niry hoa fa handeha ho aiza izany ianao e? Oadray! Tena nanofy aho kay! Resy tory tato anaty tomobile tato aho. Hay efa hanainga kosa kay ity taxi-brousse ity izany ka! Efa ela kosa izay nijanonana teto izay a! Ny famantaranandro ary ity efa manondro amin'ny 5:10. Oadray! Ary misy sms tonga ity. Sady ohatran'ny tsy vaovao amiko nge izany numéro izany e! Andraso e! Tongava haingana aty an-trano fa namono tena Niry. Tsy misy na inona na inona azoko atao ato fa miandry ny fahatongavanao. Aza atao dilan'ny amin'ny enina ora katroka ny fahatongavanao sao tara loatra. An! Maninona tsara? Namono teny Niry? Andraso efa averiko vakiana tsara. Tsy atao dilan'ny amin'ny enina katroka ny fahatongavako. Tsy atao dilan'ny amin'ny enina katroka izany ny fahatongavako. Afaka adiny iray eo ange izany e! Oka fa mazava amiko fa le pozina, le flacon rouge izany. Andriamanitro ô! Inona re ity hitako ity e? Aa, tena tsy havelako ho faty izany kosa ianao ry Niry a! Tsy maintsy hamonjy anao aho na dia mbola misy kilometatra maro aza manasaraka antsika. Amin'ny 5:11 minitra izao. Tsy maintsy tafaverina any alohan'ny amin'ny enina aho na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Sôfera a! Tena tsy handeha indray aho rangahy, ajanony mihitsy aloha. Tena mitady ho reraka sahady aho izany. Andriamanitra ô, omeo hery aho fa mbola lavitra ny lalako. Tsy mbola nahavita ampahefatry ny lalana akory anefa amin'ny dimy sy fahatelony sahady izao. Tsy maintsy manao izay fara heriko aho rangaha. Aleo tonga dia manitsy any anaty kirihitra any mihitsiny. Hein, aleo tonga dia manitsy any anaty kininina any mihitsy. Oadray! Sady tena ohatry ny ho avy koa nge izany orana izany e! Aleo mandeha haingana e! Kay! Tena marary aho izany. Malemy sy volo be daholo ny vatako manontolo. Tsy afaka mihetsika intsony ny tongotro roa. Hay, tena marary be koa izany lohako izany. Kay! Manondro amin'ny dimy sasany sahady koa itsy famantaranandro itsy. Tompo ô! Aza mbola alaina ny zanako raha sitrakao e! Fa mankaiza ary aloha izany lalako izany e? Marina raha mankany an-tanàna ity lalan-kely arahako ity a! Andriamanitra ô, dia ho sanatria ve dia mbola diso lalana indray ve aho? Ity vao tena loza marina! Tena aleo rangahy aloha maka aina kely mihitsy aloha a! Tena efa reraka loatra koa aho sady tena sempotra mafy aho. Tsy ampy 20 minitra intsony izany ny fotoana ananako nefa mbola diso lalana indray ve aho izany? Tena efa amin'ny 45 minitra mihitsy mantsy tamin'izaho nijery lera farany teo a! Tena raha azoko natao marina ny nampijanona an'ity ora ity dia tena efa nataoko mihitsy. Za mihitsy koa no tena adala e! Tsy hitako izay tsy niantsoako dokotera avy hatrany teo. Eny fa na dia hoe olona afaka hitondra an'i Niry any amin'ny hopitaly fotsiny aza. Za koa moa nentin'ilay fahatairana dia avy dia nikoropaka fotsiny. Tena aleo rangahy izay mihitsy no atao a! Aiza moa ilay telefaoniko teo? Hay! Oay leity e! Fa nankaiza nefa tato am-paosiko tato e? Dia sanatria ve ka latsaka tamin'ilay nihazakazaka teo koa? Andrekiaky eo loza inona re ity e! Tena aleo rangahy tohizana ihany aloha izany ny dia dia mandeha, tena mandeha mihitsy ny fotoana mantsy. Aleo hihazakazaka kely mihitsy aloha e! Aleo atao aloha izay hiverenana any amin'ny arabe sao dia ho very aty anaty ala aty. Izay mihitsy. Tompo ô, mangidy loatra e! Mafaitra mihitsy izao kapoaka ampisotroinao azy izao. Tsy zakako izao fa tena aleoko maty e! Te ho faty aho. Folo minitra sisa. Niry hanaraka an-dry aho retsy a! Vonjeo e! Vonjeo fa ho faty ny zanako re olona a! Mba misy mandre ihany ve izany antsoantsoko izany e? Za koa moa no adalako. Iza moa no mba handre ahy eo e? Ndry. Tena kotsa tanteraka ny tenako manontolo. Mba marina raha henoko intsony izany harerahana izany fa tena ny tebiteby sy ny fitaintainana sisa no tsapako manenika ny tenako manontolo. Andraso hoe fa misy rangahy mitondra bisikileta ity mifanena amiko ity e! Andraso anontaniana. E! Azafady rangahy! Amin'ny firy kay izao azafady? Amin'ny enina latsaka dimy izao e! Ha? Amin'ny enina latsaka dimy hoe e! Andriamanitro ô! Aa! Lasa aho fa misaotra ianao e! Misaotra ramose a! Dimy minitra izany sisa dia izay ny fotoana ananako. Ny lalana anefa ity tena mbola lavitra dia lavitra. Mbola mamakivaky an'ity havoana rakotra anjavidy be ity vao tonga any an-tanàna. Dia sanatria ve ka tsy hahatratra anao intsony ary Niry? Dia sanatria ka ho vatana mangatsiaka ve sisa no hovantaniko? Tsia! Tena sempotra be aho izany. Tena tsy avy miaina mihitsy. Midobodoboka be izany foko izany. Maty aho zanako. 20 segondra sisa. Tena tsy zakako izao. Tsy zakako e. Efrema Nangasangre kosa ny vadin-dry zareo ka. Kely sisa. Tena reraka be aho izany. Tena marary be ny ranjoko. Mavesatra ny faladiako. Jembin'ny orana koa izany masoko izany. Dray, tena malama loatra koa nge izany lalana izany e. Hay, kay! Maty aho! Tena tafintohana aho marina. Maty aho tongotro. Kay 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 kay. Marary mafy izany lohaliko izany a. Tena folaka mihitsy ngamba izy izany fa na ny mitsangana eto ara toa ohatran'ny tsy ho vitako intsony. Ity vao tena loza marina. Andriamanitro ô ampio aho fa tena tsy vitako intsony ity. Andriamanitro ô. Zay fa maneno ny lakolosy famantarana fa amin'ny enina hariva. Tena loza. Maty ny olon-tiako e! Niry a! Maheno ahy ve ianao e? Vohay ity varavarana ity. Niry hoa! Ohatray koa ity hadalako marina. Iza intsony moa izany ny hamaly an'lah eo e? Niry aza moa izany efa maty folo minitra izay. Satria efa amin'ny 11:11 minitra izao. Tara loatra ny fahatongavako e! Mifona rahavako a! Mifona fa tsy nahavita nanavotra anao akory. Efa nanao izay azoko natao ihany aho saingy indrisy e! Izao tokoa angamba ny lahatra. Aa, dia handeha. Dia handeha ary izay vao tena tsy hiverina eto intsony mandrakizay. Tsy hiditra ao an'efitrano akory aho fa tsy ho zakako ny hahita ny vata-mangatsiakany. Tsy ho zakako ny hahita azy fa mangatsiaka tsy misy fofon'aina intsony. Veloma mandrakizay rahavako a! Ohatray, ary toa toa misokatra anie ity varavarana ity izany e! Tena an! Tena misokatra mihitsy ity! Fa angaha moa tsy hoe mihidy avy any anatiny indray izy ity e! Andraso hoe! Alao miditra! Oadray! Fa toa tsisy inoninona! Tena eny e! Tsisy inoninona akory ato an'efitranony! Dia aiza izany Niry sa sao dia any an'efitra hafa any ve? Andraso mihitsy aloha jerena Ralisy fa tena tsy mazava mihitsy izao ka! Alao jerena ato mihitsy izy. Madama a! Madama a! Midira fa tsy midy io e! Aza mba mifanao sangy ratsy kosa Madame Lisy a! Oadray! Fa inona koa ty mahazo anao ty ry Mahery a! Fa mifanao sangy ratsy ahoana moa ty fa tena tsy azoko. Zao ve ianao vao mba mahalala makaty? Andray! Ka nolazainao fa namono tena tao Niry nefa ao aza tsy misy n'iza n'iza akory. Za aza mba atao an'izany Ralisy fa tsy tiako izany a! Mba fantatrao moa ny nahazo ahy raha vao naharay an'iny sms nalefanao iny aho? Tena tsy nisangy taminao mihitsy aho ry Mahery a! Marina daholo ny nolazaiko anao ireny. Ka hazavao amiko ary e! Aiz Niry no tsy hitako ao an'efitranony ao akory? Nolazainao koa fa mihidy avy any anatiny ny efitra nisy azy nefa ny tsy haiko e! Aa! Tena tsy nandainga taminao mihitsy anie aho ry Mahery e! Tena namono tena tokoa Niry. Efa saika maty tokoa izy re anaka fa raha tsy voavonjy tamin'iny fotoana farany iny. A! Misaotra an'Andriamanitra fa tonga tampoka avy any Iarivo ingahy Jaona rainy. I dia izy nandray an-tanana avy hatrany ny fitsaboana azy re e! Dia izay. Dia izay no antony ry Mahery a! Izao no hevitra hitako farany rehefa nahatsapa ho irery loatra aho. Eny e, fa tsy tokony nanao an'izao kosa ange ianao na izany aza e! Tsy mba fantatrao moa ny zavatra niseho teto raha sanatria ka hoe tontosa tokoa iny fikasanao iny e! Tsy neritreretinao akory ve ny fahorian'i madama raha ohatra ka maty teo tokoa ianao? Eny e! Afaka manome tsiny ahy daholo nareo fa tsy maninona mihitsy. Tsy misy afa-tsy izay koa sisa no azonareo ataoko. Tsy hoe manome tsiny anao nge aho fa mampatsiahy ny voka-dratsiny fotsiny aho mba hitandremanao amin'ny sisa e! Fantatro izany Mahery a! Tsy hamerina ohatran'ireny intsony aho fa aza manahy. Aa. Mbola tsy anjarako koa ngamba ny ho faty matoa mbola avotra soamatsara ohatran'izao. Niry a! Misy fanamby iray ataoko aminao ity mialohan'ny handehanako. Fanamby? Ee. Fanamby ahoana? Manome toky anao aho fa tsy maintsy hataoko izay hampiverina amin'ny laoniny ny fiarahanareo sy Mika. Tsy maintsy hoteneniko mafy koa Mika mba hiova amin'iny toetrany iny. Mino koa aho fa hanome lesona azy ny fahenoana an'izao nahazo anao izao e! Raha tsy milamina tanteraka mantsy nareo dia tsy hiverina amin'ny Mananjary mihitsy aho aloha. Tena hanampy anao aho fa aza matahotra ianao e! Misaotra fa efa milamina ny aminay ka. Efa miverina izy. Hay kosa! Tsara aloha rehefa tonga saina ihany lery e! Fa aiza ihany ary le olon-tianao ry Niry a? Efa mahery dinika izao ny amin'io nefa ohatran'ny mbola tsy tazana ihany lery e! Efa ho avy izy fa aza maika e! Raha ny sitrapoko aloha dia efa tany anaty taxi-brousse mihitsy aho ohatran'izao a! Saingy ianao moa no niangavy ny hanatrehako an'izao fotoananareo izao dia nijanona ihany ako. Efa ho avy ho'a izy fa mba mahandrasa kely fontsiny. Sady mba te hahita an'izany hoe fiovan-dRamika izany koa ny tena marina e! Ohatran'ny tsy mampino ahy ihany mantsy a! Andao aloha hikisaka ery amin'ny chalet ery ary fa mafana loatra koa eto e! Eny tsika miandry azy. Andao ary e, andao fa tsy maninona. Atao anie ny sitraponao ry mpanjaka vavy Niry a! Ny tena marina koa anie dia efa miandry ao izy fa mba be suspense fotsiny ahy e! Tena mahita atao mihitsy ianao ity a! Eny e, fa tsy maninona izany e! Efa tonga eto tsika. Mipetraha amin'izay ary. Eto alohako eto ianao mipetraka. Oudry! Ato ary anie toa ohatran'ny tsy misy olona akory e! Aiza akory izay Mika ato? Fa tsika izany biby aminao? Tena tsy azoko mihitsy koa ianao ity ka! Ho hitanao eo foana hoa izy fa mandrasa kely fotsiny! Zao aloha a! Mipetraha fa hiresaka tsika. Eny indray ary e! Humm, aleo aho hipetraka. Dia ho eto ary ny resakao fa mihaino aho. Mahery. Humm. Tadidinao ve le hariva niarahantsika teny amin'ny barazy iny? Tapa-bolana lasa izay. Mba marina raha tadidiko izany. Fa nisy inona tamin'izany aloha e? Nisy inona? Tsy tadidinao sahady ve? Nipetraka teo amoron-drano nefa tsika tamin'izay. Somary nanerikerika ny andro tamin'izay dia nitapify teo ambany sandrinao aho. Tsy haiko izay nitranga fa. Ah ok fa tadidiko amin'izay, ok fa tadidiko. Tadidinao? An! Andro alarobia ohatr'izao mihitsy iny. Niry a! Raha sitrakao dia aza fohazina intsony izany tantara izany. Tena efa nongotako tato anatin'ny lasako mihitsy io daty io. Mahery a! Tiako raha averinao tononina amiko eto ilay teny izay nampiova ny fifandraisantsika nanomboka tamin'iny hariva iny. Eny e! Tia anao tokoa aho tamin'izany ry Niry saingy. Mahery! Dia ho tara loatra ve raha izao aho vao hanonona ny eny ho setriny? Niry! Tsy azoko fa. Eny ry Mahery a! Tia anao koa aho. An! Tia ahy? Eny hoa. Eny e! Mety tia ahy ihany angamba ianao nefa. Aza tovanana nefa izany kosa moa e! Tia anao aho dia ampy izay. Dia ahoana ny olon-tianao izany? Fa angaha moa tsy hoe. Ilay olon-tiako? Aza manontany azy akory ianao fa efa ito akaikiko ito izy. An? Ilay nanavotra ahy rehefa nilavo lefona sy nitono-tena ho resy aho. Mahery a! Fa ahoana izao ry Mahery a? An? Mika! Ahoana amin'ny ahoana moa fa tsy azoko? Tsy za ve izao no tokony hametraka an'izany fanontaniana izany? Mpamadika tsy vanona lahy e! Eh! Mika! Mipetraha tsara ianao a! Raha tsy tianao ny antsoko polisy eto! Aza mifanelingelina tsony fa zaranao aza tsy nitoriako tamin'ny zava-bitanao tamiko ianao! Mba mahalala menatra ihany ndry kala! Bandy kongoroto kely ohatran'izao ve mba nasolonao ny toerako e! Sipa vendrana! Ahoanao inona koa nefa izany e? Tsy aferanao izany fa anà. Lalanao zorona Ramanakambo. Andeha tokoa aho fa saingy izao no tadidio Ramahery a! Mbola hifankahita tsika. Aleteo tsara ao anatin'io loha kelin'lah io fa. Ok zay dia mialà teto fa na ny maheno ny feo anao aza maka loiloy. Tsy manan-jo amiko tsony enao. Lasa koa aho e! Ze ataonao any tsy isesako saina. Sady za koa nga no tsy efa tany e! Mirediredy. Aa ok zay tena ok zay mihitsy. Avelao izy ho any ry Niry a! Fa Niry a! Marina daholo ve ny lazain'i Mika teo ireny? Aa! Tsy tsy azoko. Eny ary e, avelao any rehefa tsy azonao. Fa andao aloha tsika hiala teto amin'izay ka! Ok aloha fa mbola tsy tapitra ilay resatsika teo. Aa! Amin'ny manaraka indray tohizana fa andeha raha mbola hijanona eto ianao a! Velomy Niry! Mahery! Ndraso aloha! Aa! Lasa ihany izy marina, fa inona koa ary no nahazo an'i Mahery tampoka teo e? Aiza Niry? Godry. Fa maninona raha mba mandondona vao miditra ry anona fa tsy misosososo fotsiny ohatran'ny marina tsy ohatry ny omby? Tsy manam-potoana anaovana an'izany intsony aho Raneny a! Fa aiza hoa Niry? Asa a! Za angaha mitahiry azy ry angaha ty a! Hay! Zao no izy ry Raneny a! Lazao azy fa nandalo teto aho. Lazao aminy fa tsy avelako hisaraka amiko izany iny ary tsy maintsy hivady izay. Nahafaly izy natehitra. Ataovy tonga any am-poto-tsofiny izany. Hainao izany e! Tena mirediredy. Raha ny mahakasika an'ilay mahery herin-doza iny indray, hafaro tsara iny fa tsy maintsy mbola hifankahita izay e! Na ho ela na ho haingana. Zay! Ahoana tsara hoe e? Fa tadiavinao atao inona koa Mahery? Aza be fanontaniana fa tsy afiranao izany e! Zay fa lasa a! Maninona hono ry mama a? Hay ve ndry tao ihany e! Inona no lazainy taminao teo? Mamo indray angamba dia mirediredy retsa. Mandrahona hoe hamono an'i Mahery hono izy. Maninona tsara hoe ry mama a! Ehe, aza atao mahataitra an-dry akory izany retsy a! Tsy sahy manao an'izany iny e! Fa mba resaky ny mamo no ataony. Andriamanitro! Izay angamba aho vao tena hamono tena raha sanatria ka tanteraka izany. Aza miteniteny foana retsy a! Fa angaha moa miaraka indray nareo e? Hum, angamba. Fa angamba amin'ny ahoana e? Inona no tena marina ry se a? Tsy fantatro ry mama a! Za koa aza mba manontany tena. Ary ady am-po ihany koa izany resaka izany ka. He, manafin-javatra amiko indray ity Niry ity raha izao a! Tena hafahafa ny fihetsiny. Humm, tena marina. Mahery. Tsapako niova be izy taorianan'ny nahafantarany fa tsy le niry fanaperana nambabo azy fahiny intsony le tovovavy teo anoloany. Manahy mafy ny mety ho fiofan'ny fitiavany aho. Oay! Avelako vetivety aloha ialahy fa handray an'ity telefaonina ity aho e! Andao ary e! Andao fa tsy quoi! Mba tsara kosa aloha ity toerana iray ity izany a! Mangingina tsy dia misy olona mahafinaritra ery. Hay olona mibiba fotsiny izy teo ka. Hay tonga sady ialahy? Manelingelina tsy. Izao dia tapaka fotsiny ilay resaka nataontsika mitsam teo. Hita lesiko. Efa araka ny efa voalaza teo lesy dia mbola mamerina ny fialantsiny ny tenako a! Na za aza mba manenina tamin'ireny fihetsika nataoko tamin'ny lisany ireny e! Tena mitsodrano anareo aho lesy a! Efa tsy anjara koa ngamba ny aminay e! Eny e! Zava-dehibe lesy izany rehefa tsapan'lah ny fahadisoan'lah. Dia misaotra ihany amin'ny tsodrano lesy fa na izany aza zay nge tsy miaraka akory e! Fa zany aloha eo ihany fa aleo ngamba lesy sady atomboka amin'izay ity revy ity a! Sa ahoana hozy lah? Marina mihitsy izany ka! Eto no hamelezako an'lah ry le namana mpamadika tsy vanona ity. Tapitra eto koa ny datin'andron'lah androany a! Soa fa efa nararako mialoha tao anatin'ny vera ilay pozina mahery vaika. Ao ary e! Hein? Tsinontsinona ary lesy namana. Okay okay e, ho ela velona anie rangaha ny finamanana ah! Tsara lesy izy izany a, tena mety amiko mihitsy a! Zany e? Hein? Ataovy ary e! Hay! Vonjeo aho Ramika! Io fa tratra sady ty. Vetivety kosa dia mandraitra ilay pozina. Tena efa ela marina lesy zany no tsy nisotro, nahatonga an'izany ve sa ahoana? Ho ento mora ihany fa aza dia mikoropaka e! Ny revy aza aty vao manomboka ko! Aa tsy tsy ko fa ohatran'ny somary kofona kely fotsiny aho fa tsy hoe nisy inoninona akory ka! Ary nareo izany toa ohatran'ny tsy mampiakatra vera mihitsy a! Tsy taitra elah fa hisotro mihitsy tsika e! Tairo ary e! Ahoana? Tsara? Milay a! Zany lesy ka tena hoe whisky a! Zany e! Reo lesy ny tsaky e! Reo ny tsaky! Asiantsika daholo reo fa aza maika bro a! Aa. A ary fa maninona tampoka teo koa ary aho zany e! Fa fanina be a! Mihodinkodina be daholo izay jereko rehetra. Manjavozavo be koa ny masoko. Maty aho! Tsy vanona ialahy! Anga mpiasa loatra kosa le pozim-boalavo namandrian'lah Ramika a! Tsy mitovy amle flacon rouge mihitsy. Miala tsiny lesy bro a! Fantatro fa tsy maintsy hiafara amin'izao ity tantara ity ka tsy maintsy mailo aho lesy e! Za ihany lesy le mibipa an'lah teo fa tsy iza akory a! Fantatro mantsy fa hivoaka handray an'iny antso iny ialahy ary dia tamin'izay no nampifamadihako ny verantsika sy ialahy. Mandria am-piadanana lesy bainina a! Oadray, tena resy tory tato aho nefa ny andro mbola atoandro be a! Amin'ny firy izao? Lasa e! Amin'ny roa sy sasany folakandro. Fa iza koa ary izany manelingelina amin'ny ora fakana aina izany? Tsia! Ho avy e! Oay! Niry! Samba samba a! Manao ahoana aloha ianao e? Salama. Ka ahoana? Inona no ataonao aty amin'izao ora izao? Efa fantatrao ny anton-diako. An? Tsy azoko. Eny e, eny fa mandrosoa aloha e, mandrosoa. Ao mandrosoa. Dia mahazoa soeza. Mipetrapetraha e! Misaotra. Ohatr'izao akia ny ato amiko a! Somary tsotsotra kely. Niry? Toa tsy miala ety amiko mihitsy nge zany masonao zany e! Misy tsy mety nga sa misy manina ny endriko sa? Tsy izany fa ohatry ny hoe masiaka fijery be ahy zany ianao, ohatry ny hoe te handroaka ahy zany. Azo lazaina? Mahery, eny e, afaka mandeha aho fa tsy maninona. Miala tsiny raha nanelingelina anao ny fahatongavako. Vazivazy kiki izany a! Dia mipetraha aloha fa inona ary ity? Aza mihafahafa fa ataovy ohatry ny hoe any aminareo ihany e! Efa misy zavatra azo tsakotsakoina koa ireo ambony latabatra ireo dia mazotoa. Fa ianao angaha tsy hihinana? Dia raha tsy hihinana aho izany dia tsy hihinana koa ianao o! Eny e, ok ary e! Ao fa hiara-kihinana aminao eto aho izany. Aa! Mazotoa ndry! Fa inona tokoa aloha ny anton-dian-dry aty e? Toa ohatry ny hoe sambasamba mantsy ianao nakaty an-trano aty a! Ary mba minana amin'izay moa fa inona ary ity e? Toa lozana mipitrapitra mijery ahy fotsiny! Sa ho fahanako ndry? Ao ary fahanako izany niriko izany e! Ao! Shii! Ntsoo! Jereo nge ny takolakao raha tsy mivoara mena be ohatran'ireny hoe goavy tsy nahare mihitsy e! Vao mainka mahafatifaty kely tena hum! Mampite hanaikitra mihitsy a! Odry! Fa nga hono tsy te hanahy indray le Niry e! Zany ho ako! Toa tsy mamaly fa toa lozana mijery ahy fotsiny! Niry! Niry ah! Tiako be ndry. Mouah. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Niry. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Salohy, Ihary, Tovo ary Lova. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.